avec C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. C'est doux, les papiers hygiéniques malefaka indrindra natao any rehetra amin'ny vidiny fitonjato ariary. C'est doux, la douceur au quotidien. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoltrano ny vaovao. UPRIM, Université privée de Madagascar. Manoltra ho anao ny vaovao. Tsy efa fotoana ve izao hijerena manokana mahakasika ny filoha teo aloha Andry Rajoelina ahafahana miady amin'ny kolikoly sy ny alatra nambotry ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Miverina mianatra amin'ny mpianatra manerina ny nosy ny alatsinainy ho avy izao araka ny tapaka teo anivony ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny mpampianatra. Fiaino 30 taona androany 9 novambra 2024 ny nandorana ny rovan'ny Manjakamiadana mbola manjavozavo ny toy ny fanadihadiana sy ireo tompon'antoka hatreto. Tsy foanakory ny polisy misava eny an-dalambe fa hifantoka amin'ny fanentanana fanamafisana ny fampanarahan-dalàna ny vahoaka izy ireo hoy ny tale jeneraly ny polisy pirenena. Ny antsiporian'ireo no aratsika ao anatin'ny fampahalalam-baovao. Fotoanan'ny fampahalalam-baovao tsika indray eto amin'ny fahitalavitra kolo atenina ny araba to amin'ny kilasy tongovavy manasa no ihany koa anaraka ny antsiprian'izay tony mahazatra matoan-datsoratra avy hatrany nondeha nokafana ny fiarahana. Tsy efa fotoana ve izao hijerena manokana mikasika ny filoha teo aloha Andry Rajoelina ahafahana miady amin'ny kolikoly sy ny alatra nambotry ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Filoha teo aloha izay isany tafapritsaka voalohany any ivelany taoriany reny tolona natrehina teny ankianjo reny matoan-datsoratra. Mbola mitazona ny sainy be sy ny maro hatramin'izao ny raharaha mikasika ny Mamy Ravatomanga. Ity raharaha Ravatomanga ity izay mamperitreritra sy mampametram-panontaniana ihany koa ny amin'ny fomba fitondran'ireo Maorisianina. Antony, ireo voarory hafa tonga miaraka amin'ny rojo vy voahidy mafy eo amin'ny tanany, fa i Mamy Ravatomanga kosa mandeha ambulance, tsy ahitana soritra-retina, tsy misy oxygène na tosika chaise roulante, tsy misy sérum sy ny sisa amin'ny mahamarary azy. Nandeha tongotra izy niditra tao amin'ny fitsarana tao Port-Louis ary tsikaritra ho navitrika. Rehefa nivoaka tao izy ka nanambara ny fitsarana fa alefa any amin'ny cellule fa tsy averina ao amin'ilay klinika nitsaboana azy intsony, dia lasa natosika tamin'ny fauteuil roulant indray ka nentina any amin'ny hôpitaly indray. Izay eo ihany ary andrasan'ny be sy ny maro izay mety ho toyiny fa ny fanontaniana goavana mipetraka dia ny hoe maninona no nangina tsy nahinona feo ilay filoha teo aloha Andry Rajoelina. Tsy azo inona amina raharaha goavana tahaka izao fa motsiam-bola no resaka eto ka tsy avontontonina ny filoha teo aloha Andry Rajoelina. Sa ve anao tahaka ny ministry ny fitaterana teo aloha Ramonjavelo Valérie i Mamy Ravatomanga ka hiaro ny Rajoelina ary ilaza fa tsy misy idiran'ity farany sy ny fianakaviany ity resaka famotsiam-bola ity. Efa hitantsika mantsy ireny ny raharaha Boeing 777 misy 5 ny gato natao Iran ireny ka na inona ambara tsy afabela tamin'io zava-nitranga teto amin'ny firenena io ary samby tompon'antoka avokoa ny Prime Ministre teo aloha Ntsay Christian sy ny filoha teo aloha Andry Rajoelina. Efa hitantsika ihany koa ireny raharaha Romy Voice Andrianarsoa taleny kabinetra ny fiadidinan'ny Repoblika teo aloha ireny izay nilazana sy nanamafisany ny mpampanolalàna tao Londres ny fisian'ny tranga na kolikoly fitakiana vola sy fikatsana tombotsoa manokana nataon'ity olona akaiky any Andry Rajoelina sady taleny kabinetra ny fiadidinan'ny Repoblika ity. Ireo Romy Voice izay teo amin'ny andraikitra nosahaniny tamin'izany fotoana dia nanamafy fa afaka ny solitena ny filoha Rajoelina ary nanamafy izany ny tany anaty enregistrement. Izany hoe na ilay raharaha Romy Voice na ilay raharaha Boeing 777 samy nangina tsy ny teny izay tena voaroiroy. Ny mpitondra ihany koa ny laza fa tsy nafantatra na io ilay raharaha Romy Voice na ilay raharaha Boeing 777. Tena izay marina ve sa misy hevitra ambadika
sy fifanarahana miafina ka tsy mitonona azy rehefa raikitra ny fanenjehana. Dia ho tahaka izany koa ve ity raharaha mamy Ravatomanga ity? Fomba ahoana ny tsy nahafantarany mpitondra ireo tranga ireo? Kanefa ny mpitondra teo aloha ihany no nilaza sy ny rehareha fatratra fa fantany avokoa izay rehetra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena. Hatramin'ny fivorian'ny mpanohitra tamin'izany fotoana aza, voalazan'izy ireo fa efa fantany avokoa. Azadiny fa tamin'ireo lisitra lavabe navoaky ny fiadidinan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara, mitanisa ireo olona tompona andraikitra iaran'ny IST, dia ny filoha teo aloha Andry Rajoelina no tafapiritsaka voalohany indrindra. Izy no nitsoaka avy hatrany any Dubai, firenena izay fantany fa tsy androaka azy. Sao dia fotoana izao hijerena amin'izay ny hoe ahoana ny momba ny filoha teo aloha Andry Rajoelina, ahafana miady amin'ny kolikoly sy ny halatra mamboatry ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Matoa andatsoratra izay fa 2 andro androany ny fakanambavany amin'ny mamy Ravatomanga ao Maurice ankehitriny. Niakatra tao amin'ny fitsarana tao Port Louis taorian'ny fanadihadiana natao teo anivony FCC. Niakatra fitsarana androany ihany koa ilay olona akaiky any mamy Ravatomanga voasaringotra anatin'ity raharaha ty amin'izao fotoana izao. Tojonrina tahiry no mitatitra ny antsiprian'izay. Niatrika famitorana teny anivon'ny fitsarana Port Louis indray i mamy Ravatomanga androany. Rehefa vita ny fanadihadiana sy ny fakanambavany azy teo anivon'ny FCC, fiara-pitondra marary no nanatitra azy tany amin'ny fitsarana tao Port Louis. Taorian'izay no tazomina tany amin'ny polisy izy, nandidy ny fitsarana Mauricianina ny tsy hiverena ny itsony any amin'ny hôpitaly ny tsapona azy, fa tonga dia tazomina any amin'ny polisy. Saingy natosika tamin'ny seza misy kodiarana i mamy Ravatomanga rehefa nivoaka avy natao fanadihadiana lalina. Fantatra fa nampidirina aingana tany amin'ny hôpitaly taorian'ny sehoany teny amin'ny fitsarana izay tokony hiditra tany amin'ny cellule policière. Ny fahitana fa tsy salama tsara izy dia nilaina ny fitsaboana malaky azy. Niakatra fitsarana androany alakamisy 9 novambra 2024 ihany koa i David Jean Christian Thomas, olona akaiky any mamy Ravatomanga, momba ny fangatahany libération sous caution. Nandritra ny fotoam-pitsarana no nilazany ny mpanao fanadihadiana avy amin'ny FCC fa nahitana porofo mavesatra tao anatin'ny findain'i David Jean Christian Thomas. Ity farany izay isan'ny voasaringotra ao anatin'ny raharaha famotsimbola mahakasika ny mamy Ravatomanga ihany koa. Amin'ny 10 novambra ho avy izao indray ity raharaha ity no averina hodiniana. Zay ivona efa namoaka fanambarana ny fitsarana malagasy omaly manan-kery ary misy ara-dalàna ny didy fampisamborana iraisam-pirenena any mamy Ravatomanga. Tsy misy fotoana very mihitsy ny hafainganam-pandehan'ny raharaha atsy Maurice izay. Ny mahavariana ao anatin'ity raharaha ity tsy voatonona mihitsy ny anaran'ny Andry Rajoelina amin'ireo resaka famotsimbola na ny blanchissement. Ny fanontaniana mipetraka, mety ho arovana tahaka ireo raharaha teo aloha tokoa ve i Andry Rajoelina ka hoe tsy misy idirany na ny fianakaviany mihitsy ity resaka ity. Fa miverina mianatra ny mpianatra manerana nosy manomboka ny alatsinainy ho avy izao. Araka ny tapaka teo anivon'ny ministeran'ny fanabeaza pirenena sy ny mpampianatra androany. Vita soni tamin'ity androany ity ny fifanarahana na protocole d'accord mirakitra ny fitakiany ny mpampianatra, ny fanaovany fitondram-panjakana sy ny mpampianatra eo anivon'izay ministera izay. Andao rahantsika ny antsipriany. Niravina ny disadisa voavany ny olan'ny mpampianatra taorian'ny fifanaovatsinio ny fitakian'ny mpampianatra. Fifanarahana voarakitra anaty teboka 12 no natao soni androany teo amin'ny mpampianatra nanao ny fitakiana sy ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Isan'izany misongadina ao anatin'ny fifanarahana voasoni ity ny fampiakarana ireo indemnité samihafa sy ny momba ny fandraisana ho mpiasa-mpanjakana. Fitsinjarana aradrary ny quota de recrutement isatsokajiny FRAM, ENS, CR, FRP na ny CRINFP hoitsika. Raisina ho mpiasa-mpanjakana ressortant ENS mandeha tsikelikely araka ny fifanarahana zay atao omena quota izy ireo amin'ny taona 2024 ka tsy hanavana parcours. Ampiakarina ho roe tsy ariary ny indemnité de logement rubrique 570 manomboka ny taona 2024. Ampiarina ny fampiakarana ho 5 alina sy ray tsy ariary ny indemnité de cré azafady rubrique 532 arosotran'ny mpiasa ny fanabeazana rehetra manomboka ny taona 2024 zany hoe na PE na PA na mpandraharaha na mpiasa any anaty salle de classe. Miverina mianatra any an-tsekoly avy hatrany ny mpianatra rehetra amin'ny tsekoly-mpanjakana manerana ny nosy amin'ny alatsinainy ho avy izao araka ny fanarahany rehetra.
faly sika zany fa tonga amin'izao fivahan'ny olana zao eritrereto folo taona ny maro aty le izy vova hita hoe ty zany ny vahaolana dia ho anareo mpianatra zary reny mpampianatra tsapako zany hoe te hianatra zany dia nataoko ny vahaolana mihidy maro angamba ny fandimby teo fa tsy nanao an'izay fa nataoko zay mba hiverenanareo an-tsekoly amin'ny alatsinainy zany nareo dia mandeha mianatra satria heliko ny feonareo ny etahitanareo te hianatra dia ny vahana ny olany mpampianatra dia afaka miroso amin'ny fampianarana zany mba hampitony ny sainy ray aman-dreny. Ny komity mpanaramasina tsangana no anaramaso ny fampianana ity fifanarana ity araka ny varakitra tafiditra ao anatin'ny fanovana sy ny fanavaozana no takiana teny an-kianja izao fanapahakevitra noraisiny ny fitondram-panjakana amin'ny famahana ny olany ny fampianarana izao hoetrany ny fanazavany ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Fanongana ny arilalina raha manatsono antondiany zagasy teny amin'ny lapan'ny tanàna hoy izy ireo ary mila soloana PDS ambeny tanàna na Antananarivo renivohitra tsy manaiky ny fanaovana ankeriny izahay ahoy ankilan'ny syndicat autonome eo anivon'ny commune Antananarivo ny syndicat izay lazany tsy maintsy hiaro ny foto-drafitrasa sy ny lapan'ny tanàna indrindra manoloana ny aya momba ny fikasana andoro ny lapan'ny tanàna amin'izao fotoana izao andao arahantsika ny antsiprian'izay. Tawarin'ny filazana fa metraka fitoriana plainte contre X ny syndicat mahaleo tena eo anivon'ny CUA nivadika ho fifandonana eo amin'ity syndicat ity sy ny zagasy ny rara andaniny iraty Arsozan avy ao anivon'ny zagasy mahita fa mila aongana ny ben'ny tanàna Antananarivo ary soloana PDS no izy niaraka tamin'ny fitondrana teo aloha ary betsaka ny kolokolo sy ny fitantanana tsy mety ary indrindra ny tsy fahalaniny tamin'ny fomba madio. Dia zao no teneninay zay tsy hitsahatra mitolona fa tsy maintsy zay hanatsikafona ny fitantanana tsy mety hanaporofonay ny fahamarina ny fitakiana zay ataonay ho anay aloha tonga dia apetraka le izy hoe olona tao anatin'ny tolona mahalala tsara ny commune urbaine Antananarivo izay no tokony apetraka ho PDS eo takianay ny fitondram-panjakana zay dia mitaky an'izay zavatra satria fanadiovana no tadiavana eo olona afaka hanadio fa tsy kombakomba amin'ireo efa loha ao ireo no apetraka ho PDS ao anatin'izay fanadiovana tanteraka ny tanàna Antananarivo zay. Ankilany ny syndicat mahaleo tena avy ao anivon'ny commune Antananarivo milaza fa tsy miariny ben'ny tanàna izy ireo saingy mahita fa misy ambadika zavatra hafa ny tian'ireo andian'olona ireo atao ka tsy maintsy miariny foto-drafitrasa ny toeram-piasany izy ireo. Raha ny iray amin'ireo kandida nifaninana tamin'ny arilala Ramanantsoa tonga mitaky no nitoy ny raharaham-pifidianana dia azo ekena ihany hoy izy ireo azo atao eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey etsika fa tsy manao ankeriny miditra ao amin'ny lapan'ny tanàna hoy ny fanazavana. Fanondrano ny mahazonay misy andiana olona eritreritra animba ny lapan'ny tanàna mety tsy lapan'ny tanàna rery fa ny tranon'ny commune dia zay dia précisenay tsara zay no mahatonga anay hoe manao plainte contre X tsy mbola niteny zahay manao hoe le olona nandeha nilahatra bebe sandry teo reny no andorony trano fa ho any zay mbola anao botolo hiditra nkeriny ao amin'ny lapan'ny tanàna zay afa teneninay fa tsy mahana droit miditra ao raha tsy manana antony-draharaha dia mety hiarany ao anatin'le X anapotika ny lapan'ny tanàna mandeha any anatin'ny code fake manao hoe nareo ihany mety anao azy fa zay kely anao azy efa ela vitanay zany zay nge ho mivoaka miditra isan'andro hoe tsisy misavy ary zay mahatonga anay sarotiny eo ambavahady mety le vondron'olona nge mety anditeny taky ny alany mena ny idirany hoe fa mety misy olona miditra koa mandoro trano dia izy ny fanilaka rehefa avy eo dia mazava ny anay. Samy mifampiay ihany andaniny sy ny ankilany amin'izao fotoana izao manoloana ity raharaha ity tsy karatra kosa fa misy endrika olona hita teny Analakely nandritra ny etsika izay mbola tazana nanao etsika teny Ankatso nandritra ny fandrotanana ireo trano tsy ara-dalàna ihany koa. Mikasika ny raharaha eo anivon'ny Knapsa amin'izao fotoana izao mila fanadiadiana lalina ny Knapsa manoloan'ireo fomba fitantanana mampiaya ataon'ny tale jeneraly hoy syndicat ny mpiasa androany miantso ny tompona andraikitra anokatra fanadiadiana momba ny fifandraisan'io tale jeneraly ny Knapsa Mamy Ravatomanga ihany koa syndicat ity resaka ity izay tsy nasiana teny nandritra ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety omaly olona akaiky amin'ny Mamy Ravatomanga avokoa ireo mpitantana ny Knapsa ny fandimby hoy ny syndicat tamin'ity andro anty andao arahantsika ny fanampanazavana mikasika izay. Ankehitriny kosa dia mbola olon-Ravatomanga no DG ninona fanazavana entiny hatramin'izay nidirany tao dia tsapa aloha fa tena vero etanteraka ny système d'information araky ny mahazatra
raha misy a information mba ilainy zay tena manahirana amin'ny fanatanterahana ny asa nefa lazaina fa mangarahara ny fitantanana misy ihany koa ao a arak'ireny voalaza ireny hoe fiara ho faina marina zany tompoko ikinampisa nefa dia nividy fiara lafo vidy maromaro fa nahoana ny tsy amboarina izy ireny fa maninona ny tsy maintsy miditra hoe manofa tsy mazava zany fitantanana zany a ka ilana fanazavana sy fanadiadiana lalina satria iarahantsika malala tsara fa ireny volana anjavona anjavona hatramin'izay ireny dia tsisy toyany rehefa avy eo ka raha sanatria an'izany ka anjavona ihany koa ireo vola ireo dia nahoana no avin'ity tahirim-bolam-pirenena ity natao androany mifankakevitra isaparitra momba ny asa fanaova-gazety izay nandraisy sampisehatra anjara ito eto Antananarivo ny hetsika hirosona amin'ny fanavaozana ny asa fanaovan-gazety sy ny tontolo ny serasera maro ireo teboka andrasana tsaraina hatongavana amin'ny fahalalahany asa fanaovan-gazety matianina ho ny faneho-kevitra ny mpisehatra tamin'ity androan'ity kabain loha nanomboka androany ny fakan-kevitra anatsarana sy anavaozana ny asa fanaovan-gazety sy ny tontolo ny serasera eto Madagasikara nahitana etsika avokoa ny fitalevam-paritra manerana nosy izay nandraisany mpisehatra toy ny mpanao gazety sy ny tompona N Vakitsery Anjara ary ny tompona andraikitra avy amin'ny ministera Foibe tamin'ny alalan'ny fifandraisana ampitendavitra haravona ireo fehin-kevitra tamin'ny alalan'ny fakan-kevitra regionaly androany ary hoentina dinihina mandritra ny fakan-kevitra nasionaly rapitso raha ny fampitam-baovao ny ministera maro ireo fanatsarana andrasana amin'izao fanavaozana izao raha tsy laza afa-tsy ny ijirena manokana ny fahalalahana maneho hevitra sy ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety izay vozina matetika fa tsy mbola hita mazava ny fampiarana azy eto amintsika na izany ilaina koa ny fanavahana ny mpanao gazety amin'ny mpanao gazety hosoka izay mahazo vahana ao amin'ny tambazotra serasera amin'izao fotoana eo izay fa ilaina ihany koa ny ikitihana ny ampahany amin'ilay lalàna mifehy ny asa fanaovan-gazety izay mbola manohintohina ny mpisehatra andinin-dalàna mbola hita hoe manohatohana ny asa fanaovan-gazety sy indrindrandrindra manohatohana ny fahalalahana amin'ny teny dia misy rafitra tao anatin'izay ohatry hoe ANRCM zao ohatra zany hoe ny mpikambanao anatin'io rafitra io na mitanyila loatra makany amin'ny fitondram-panjakana zay anisan'ny teboka anisan'ny takina zany ny fanovana an'izay eo ihany koa ny mahakasika ny andindin-dalàna sasatsasany mahakasika amin'ny hoe droit à l'image mahakasika amin'le hoe liberté publique zay tsara mbola asiana panitsina moa zany sy asy-panavaozana dia sy fantepoka anisany ray ngeza-peo anatiny io ihany koa dia ny fanavaozana ray na fanitsina ireo andindin-dalàna zay mifehy na mamaritra ny asan'ny ordre des journalistes de Madagascar amin'izao fotoana mampiroborobo ny teknôlôjia izao samy mampiasa ny tambazotra serasera ho fitaovana fampitana vaovao avokoa ny rehetra na ny mpanao gazety na ireo androm-panjakana samihafa ao anatin'izany anefa betsaka ny mandiso vaovao fa ihany koa mamoaka serasera tsy voadinika na tsy feno ka mamafa na mamerina izany anisany ahitana tranga matetika ohatra ny eo anivon'ny fiadidiany repoblika rehefa mamoaka ireny tatitry ny filan-kevitry ny ministra ireny lesoka efa nisy tamin'ny fitondrana teoloha izany ka tsy tokony hiverina amin'izao fotoana ny fanavaozana izao saripady ny serasera saripady ny fanomezam-baovao ary indrindrandrindra saripady ihany koa ny vaovao avy amin'ny androm-panjakana toy ny fiadidinan'ny repoblika eo ihany le amehana moka le vaovao fa tsy hany ny zava-dehibe fa mila misaina sy mandinika amin'ny fotony tsara sy mamakafaka tsara ary indrindrandrindra mandanjalanja sy mikajy an'izay vaovao zay indrindrandrindra ho averiko ihany fa ho ana androm-panjakana satria zava-dehibe no miserasera fa ny fomba fanaovanao serasera ihany koa dia fa zava-dehibe ny famafanao an'ilay rantina vokanao ihany koa dia fa namany serasera atao misy ny amehanao fa ny zava-dehibe ihany koa dia ny fahaizanao tsara miatrika sy fahaizana makabahana kely alohany amoahana vaovao raha ny zavanisy omaly niova tampoka ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra tao amin'ny pejy ny fiadidiany fanavaozan'ny repoblika ny Madagasikara raha toa ka tsy nisy fanesorana an'ireo talemparitra ny fanabeazan'ny pirenena tamin'ny voalohany minitra vitsy taorian'izay nisy tomina ny ranty ka naverina sy nahitana ny fandraisana ny didi-panjakana manafoana ny fanendrena ireo talemparitra ny fanabeazan'ny pirenena amin'ny faritra 3 manerana nosy ankoatr'izay fa napahan-kevitra izay
nisy ihany koa ny fanendrena sy fanafoanana didim-panjakana manindry ireo mpiasam-panjakana ambony eo anivon'ny fiadidiny fanavaozana ny repoblika ny madagasikara sy ny primatiora ary ireo ministera vitsivitsy ho malina andritra ny filan-kevitry ny ministra teo ihany koa ny fampitanam-bava sy ny fankatoavana ny didim-panjakana teo anivon'ny ministera samihafa. Ametraka fitoriana ny eo anivon'ny kompania pitaterana nabakabaka Air Madagasikara Europiasa nitafatampanao gazety ny ariva teo antony fisalovanana andraikitra no nataon'ny Madagascar Airlines sanamarotandreo Airbus izay tsy nazona tatitra mazavatra amin'izao sy ireo fanodikodinam-bola samihafa mitaka izy ireo ny anajanonana ny Madagascar Airlines sary amerenana ny Air Madagasikara ihany koa nandritra izay tafa natao tampanao gazety zay tsiara soarvelo. Namtombotrosa fa tsy nilaina ny Madagascar Airlines ka tokony hajanona ho ireo mpiasan'ny Air Madagascar nandritra ny tafa tamin'ny mpanao gazety ny ariva teo. Ankoatr'izay tsy nahefa ny trosa tokony naloha teny amin'ny Air Madagascar izay mitentina $10,000 isan-taona ny Madagascar Airlines. Teo ihany koa ny fanodikodonam-bola, ny fanitsakitsahana ny zon'ny mpiasa sy ny lalàna mifeny orinasa. Ametraka fitoriana mikasika ny raharaha araka izany avy eo anivon'ny kompania pitanterana nabakabaka Air Madagascar. Maro be loatra ny zavatra tsy voahaja tao anatin'ny fifanarahana dia be dia be ny vola voahodikodina rehefa manontany zay hoe makaiza le vola tsisy miteny dia ny tombo foana zany troso zany na fatiatoka renay fefa niakatra tany amin'ny 120 renay fefa niakatra tany amin'ny $220 millions atsaharo alao atsahatra ny asan'ireo ao amin'ny conseil d'administration ny Air Madagascar mangataka zay ametraka administrateur délégué isahana ny fampandehanana ny raharaha ao anatin'ny Air Madagascar manendry direction collégiale dia mangataka zay foanana ny didim-pitsarana nametrahana sy nanaovana ny redressement par PCAP sy ny namoronana ny Madagascar Airlines dia hosolona redressement tsotra dia tsahatra ny asan'ireo juge commissaire sy ny syndic. Takina ho ihatra n'ireo mpiasan'ny Air Madagascar ny anafoanana ny didim-pitsarana tamin'ny redressement judiciaire ary ny fanaovana fitsirihana sy fanadihadiana momba ny fitantanana ny konty ny fampiasam-bola ary ny fitantanana ireo mpiasa. Mila fanovana ny fomba fitantanana ny sehatry ny fitaterana nabakabaka raha ny fanazavana andrany manao antsoava amin'ny fitondram-panjakana sy ny ministry ny fitsarana ny orinasa Air Madagascar ijerekaiky ny raharaha. Tsy ho foana akory ny polisy miasa eny an-dalambe fa hifantoka bebe kokoa amin'ny fanentanana namafisana ny fampanarahan-dalàna ny vahoaka izy ireo amin'izao fotoana izao. Tsy andeferana ny polisy miopefy sy tratra manao kolokolo ka miantso ny rehetra hitoroka ho ny tale jeneraly amin'ny polisy pirenena ny tafa tamin'ny mpanao gazety tamin'ity andro an'ity rina fitiavana. Ainona fitarainana maro ny fomba fiasan'ny polisy eny an-dalambe na ny polisy de la route amin'ny resaka afakana vola tsy aratrariny na endrika kolikoly amin'ny fisavana ireo fiara fitateram-bahoaka sy ny fitateran'entana nambarany ireo mpitatitra. Ohatrany hoe atao fivelomana le anatin'le taxi be sy le anaovany an'le circulation amin'ny fanakanany. Raha ohatra hoe tena olona normal izy dia miteny izy asoro io fa mitohana ambote azy fa na mandray olona ray kely arenao eo aloha eo tonga dia papier azavady dia nefa le papier le olona ray raisinao eninjato le zavatra lain'le polisy nefa tsy latsaky ny 75,000 100,000. Ohatra hoe ataoko na sachet ary mipetraka eo ambony seza nefa ohatra hoe ataonao eo izany le olona mety tsy anaiky an'izany hoe aronao sachet no ataonao anatin'ny mal dia raha voatratra amin'iny ianao dia inona moa no tianao tsy alaonao ve manome anazy 10,000 na ohatroatra izany toy izay andohanina na 4 alina na 10,000 sy 4 alina mbola rizariza be koa maka an'le papier. Nday moa ohatrany hoe le fiaraha miasa dia hoe ty mba hisotroana koka ohatra izany amin'izy le zareo miasa alina dia na normal ary dia ohatrany efa le fiaraha miasa ohatran'izay foana. Nanamafy ny tale jeneralin'ny polisy pirenena fa tsy foana akory ny polisy de la route miasa eny an-kanja fa hifantoka bebe kokoa amin'ny fanentanana amin'ny fampiaran-dalàna ireo polisy miasa eny an-dalambe manomboka izao. Tsy manakana ny polisy tsy sava-taratasy akory izany fa mitoy ihany ny fisavana ka andraisana fepetra ireo tsy manara-dalàna. Tsy andeferana ihany koa ny polisy miopefy sy ny tratra manao kolikoly. Fanjakana tan-dalàna tsika fa kosa miopana bebe kokoa amin'inona zany le izy prévention fanabeazana sakanany ianao misy polisy amin'ireny fotoana fa kosa ny ady amin'ny kolikoly izay izan'ireo axe stratégique apetraky ny polisy pirenena amin'ireo axe stratégique enina
dia hotsindrina mafy tsy ho le ferno ary mangataka mihitsy aminareo mpitararay avy aoka asa hitoroko ianareo dia aza tonga complice ko misy ane le corrupteur dia misy le corrompu e tsy andray eo ny voly io ny polisy raha tsy mamme anareo fa manina mamme dia aveo menimenina aza mamme misy tompona ndraikitra any eo tafiditra ao anatin'ny fanovana ny fomba fiasa ny polisy pirenena malagasy izao fapetra vaovao no raisina izao manatanteraka ny vinana apetraky ny fitondram-panjakana ho amin'ny fanjakana mahomby marina ary manakaiky ny vahoaka ro volana ny fiampitoana apetraka azona vokatra mamaly ny fitakin'ny vahoaka amin'ny filaminana sy ny fanampiana vahoaka araka ny fanazavana feny telopolo taona katroka androany enina novambra 2024 nandorana androva amin'ny manjaka miadana mbola manjavozavo hatramin'izao ny toy ny fanadiadiana sy ireo tomponantoka ny asa fanarenana hatramin'izay ankilan'izay manary asina androva ho ny mpahitatara nanaovana fanadiadiana tamin'ity androan'ity tsy azo asoarivelo 9 novambra 2024 9 novambra 2024 feno telopolo taona androany na maheny rovany manjaka miadana asaika mahena andridry izay avokoa ny vakoka malagasy sy ireo arena saribity teto amin'ny firenena telopolo taona tiorina tsy mbola fantatra ary tsy misy voasampotra ny tomponantoka tamin'ity raharay ity raha ny zavanisy nandray antanana anarenana ny rovany fitondram-panjakana ny fanesy asa fanarenana izay mandoto asina ny rova hoy ny mpaitantara tsy lasa tranom-bakoka le izy fa lasa trano natao hotsidiana sy falifaliana afaka nasiana musée des horreurs angetao fa tsy manaraka an'le rafitra mipetraka ny asony vakoka azo tsapahitanana ary hita taratra zany amin'ny tsirairay fa ny atsika zay ananana tsy zavarina fa lasa verivery fa ny hafa mazana no mahita azy ny vakoka faran'izay sarobidy mahatananarivo anatananarivo aza initsika potehana raha ny tantara ny mpanjaka andrianjaka no nanomboka ny rova amin'ny endrika plateforme teny ambonin'ny vohitra ambony indrindra teto Antananarivo ny taona 1979 irana valina no nampanorina ny rova i Jean Laborde mahalala kokoa ny teknika moderna no nasaina nitarika ny asa fanatantirana tsy afaka nampiasa vato tamin'ny asa fanorenana tamin'ny fotoana io noho ny vato izay natokana ho an'ny zavatra fa sy ny fasana taty aoriana ny taona 1979 notohizana ny fanorenana izay mbola tsy vita ka natao vato ary James Cameron no nandray antanana ny fanorenana rehefa tapaka noho ny fanonganam-panjakana tamin'ny taona 2020 ny fanarenana ny rovana Antananarivo ny fitondrana Rajoelina indray no nanohy ny asa mifanohitra tanteraka amin'ny mahavakoka sy ny amin'ny mahamalagasy ny asa nataon'izy ireo dia naturation no teny malaza azy ho ny mpaitantara tokony ho anatra ho an'ny fireneny namay ny rova ny taona 1979 iny mila mitandrina ny tsiraray manoloana ny fiarovana ny vakoka hatreto aloha samy andry ny valy ny fanadiadiana mikasika ny raharaha nandorana ny rova manjaka miadana ny malagasy rehetra lafomba vao hafa vetivety miraisin'ny minisitra mifampiroboroboana ny aitao arakajy mirindra mipositra sy ny fifandraisan-davitra ndria mampiadana maefa ny ariva teo amin'ny toeram-piasany teny Antaninareniny ireo birao politika ny antoko malagasy miara-miainga fotoana izay nanehon'ny antoko MMM fahavonona ny fanomientanana amin'ity departemanta ministérial ity amin'ireo asa atao isy ny fanovana sy ny fanavaozana eto amin'ny firenena nanambara minisitra nandritra ny fionana teo amin'ny rotonta fa zava-dehibe ny fifanomezan-tanana amalina ny filany vahoaka ity departemanta ministérial ity izay ahafahana manafaingana ny fampandrosoana raha tsy ilaza afa-tsy ny fampiasana ny aitao arakajy mirindra dia izay ihany koa no entintsika amin'ny sety vetivety ao anaty doka fohy aza misaraka aminay ary Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiwi. Kiri, kiri, kiri! Fêtons ensemble nos anniversaires! 2 ans de Carrefour, 31 ans de Jumbo Score. Découvrez nos promos exceptionnelles pour notre anniversaire sur tous vos produits préférés.
et tentez de gagner un week-end à Ansanity Resort à Majunga, 14 motos, des caddies mystères de 1 million d'ariars et plein de lots fabuleux avec nos partenaires. Pour participer, rien de plus simple. Du 27 octobre au dimanche 16 novembre, faites vos achats et récupérez votre ticket de tombola directement à la caisse. Participez dans tous nos magasins. Jumbo Score et Carrefour Madagascar, c'est la fête chez nous. Salame, anaovy papier hygiénique am'ilay tsara nena mba azo azo mividiny azafady. Misy am'ilay mety aminao mihitsy ato. Ilay papier hygiénique vaovao sedo malefaka tsara kalitao nefa 700 ariary fotsiny ny vidiny. Tsara kosa zany a. Neny lany papier. Tia e. Ampiasa ny papier hygiénique vaovao sedo, double épaisseur, manadio coco. Mitroka tsara ary malefaka be nefa 700 ariary fotsiny. Sedo, lay papier hygiénique malefaka indrindra natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary. Hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Sedo, la douceur au quotidien. Ndao ifety ho an'ny Black November ndao hiaraka ankalaza ary feno promo koa ny fety hatramin'ny 3 novembre ararotiny smartphone ZTE A35 Blade amin'ny vidiny miavaka 219 000 ariary monja sy ny Wiki 25 69 000 ariary fotsiny ny amin'ny bonus cadeau hatramin'ny 5 gigaoctet mandritra ny enim-bolana araroty fa mbola bobaka ny promo upgrade aingana ny phone lahy isika miara mifety eny amin'ny Astor Zuma.g sy Kibo.g fotoana. UPRIM, Université privée de Madagascar. Vous avez le bac? Bravo! Vous cherchez la meilleure université pour vous accompagner à réaliser votre rêve? Écoutez, UPRIM est là pour vous. Cadre agréable et de normes, salle de classe spacieuse et lumineuse, diverses activités para-universitaires, stages et visites d'entreprise chaque année, possibilité de bourse d'études à l'étranger, cours de chinois mandarin gratuits, internet illimité et haut débit, diplôme, DTS, licence, Master 1, Master 2, reconnu par la fonction publique. 5 mentions au choix. Paramédicaux, gestion et management, droit, commerce et marketing, communication. N'attendez plus. Inscrivez-vous à l'UPRIM Indavamambe. Contact 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Anoizantsika ny tapany faharoa amin'ny fampalalambavao amin'ity alay ity. Vonina ndony volany kinapo samy tetina 7 miliara ariary ny SMGD raha nambarany tompona andraikitra tamin'ity androany ity. Ny fiverenany Abatserana amin'ny commune no Abatsena amin'ny commune no antony nampiana ny volany hiditra teo anivony SMGD ka natonga ny olana rano fanokevitra netiny izy ireo androany ny antsipriany zay. Tamin'ny taona raiky amby 2024 dia nindrambola tamin'ny KNAPS ny SMGD. Araka ny fifanarahana izay natao dia manana 80 volana ny SMGD hamerenana io vola 11 milliards ariary io. Ary efa voaloha ny ampahan'ny tetina 5 milliards 880 millions 955 968 ariary hatramin'ny volana marsa 2024 sy 2025. Ny SMGD dia tsy mitsoka velively ny famerenana ny tsosa izay nanan-KNAPS aminy fa mangataka ny fanoizana fifampiresahana ao famahana ny olana. Ny antony tsy nahafahan'ny SMGD nandony volan'ny KNAPS nanomboka ny avril 2024 dia satria nisy fanapahan-kevitra teo anivon'ny commune fa miverina amin'ny CUA mivantana ny fandraisana ny Abatsena. Izay niteraka fihenana ny volan'hiditra tamin'ny SMGD. Ny 21 octobre 2025 dia nahazo sommation de payer immédiat ny SMGD ho an'ny totalim-bola izay iray manontolo raha tokany taona 2027 no tokony ho farafandoavana araky ny fifanarahana. Araka izany dia efa natrihan'ny fitsarana ny raharaha nanomboka tamin'ny 31 octobre 2025. Nanao ampamoaka androany ireo mpandraharaha eo anivon'ny Sia Piarina drakaka avy amin'ny lafy valon'ny nosy
nanjakany orinasa vahiny sy ampiarina nandritra ny taona maro ary isan'ireo nanjakany ny kolokolo ihany koa indrindra hony fanazavana nentin'izy ireo fepetrano raisin'ny ministera njony teo anatrian'izay amin'ny fanalalahana ny fanondranana sy ny fandrarana ary ny fanomezana sihatra amin'ny malagasy mpisihatra ao anatiny io ampiarina drakakio honina saina. Manodidina ny 3 taona isan-taona eo ny drakaka ahondrany Madagasikara makany ivelany isan-taona ary isina no isan'ny mandray ny ampahany betsaka amin'izany. Olana ny orinasa vahiny no mifentsena nandritra izay taona maro izay. Nanjaka ny kolokolo ka nitazapotsiny ireo tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera ny Jona hoy ireo mpandraharaha. Ny korotana ny dôme vao niala tamin'ny toerany Andrajoelina nampiakapio ireo mpandraharaha malagasy eo anatrehan'izany tranga izany. Miezaka miaro ny tsenany ihany koa ny solotenan'ireo orinasa vahiny izay tonga nivory teto amin'ny ministera ny Jona sy ny toe-karena manga androany. Manahy izy ireo ny atsahatra ny fanjakana amin'ny asany. Tiako tenena zany izahay dia olona hiditra miara-dalàna raha sitrakareo fa anisan'ny mba mamelona olona maro izahay ary vonona ny anaraka disiplina petrakareo. Izahay mpanao crabe vivant dia mora mangozogozo satria isa-taona mitataina foana hoe hiasa na tsy hiasa. Tena misy fotoana tena matsiaro tena mihitsy fa tsy malagasy. Tena zavatra maro zany resako zany. Alahelo ianao satria tsy olena miasa. Tataina lava foana ianao dia inona ny bokany. Matahotra ianao manao investissement. Nefa ianao te ianao investissement betsaka. Fa isa-taona ianao tsy hainao na hiasa na tsy hiasa. Orinasa 5 no nanjakazaka teto ho iatrany ny faneho-kevitra ireo mpandraharaha. Fa ny sehatry ny crabe tia dia nanjakany kolokolo tanteraka. Misy ireo teratany sinoa anaky 5 izay nanjaka tokana. Tsisy teratany malagasy na iray ara mpandraharaha afaka nanondrana crabe tany Chine sy tany Azia na congelé na vivant tanatiny ataontsika hoe efa hoen'ny taona. Dia niaritra mafy ny mpandraharaha malagasy zany. Misokatra ho an'ny rehetra io no fanapa-kevitra ny raisin'ny ministera ny Jona sy ny toe-karena manga manoloana ny orana misy eo amin'ity sehampiarina drakaka ity. Afaka manondrana ireo mpandraharaha rehetra matianina sy vonona anara-dalàna. Sokafana tanteraka izy io ao anatin'ny transparence lavitra ny kolokolo. Ny transparence toko dia tsotra ny tondrana azy ny fanarana teo hoe mivondrona ny mpisehatry ny drakaka rehetra anatina groupement dia manolotra proposition zany ny zareo hoe inona ny fomba anaovana ny calcul anaovana ny répartition les quotas 4250 tonnes no azo trandrana zany izay no atao hoe tekman anarany amin'izay professionnel ny crabe mafantatra an'izany. Sokafana le izy dia miverina amin'ny ara-dalàna daholo tsika. Isokatra ny 15 Desambra izao ny tao-panjonona ho an'ny sehampiarina drakaka eto Madagasikara. Amin'izao fanalalahana ny sehatra izao andrasana ny fanaramaso ireo mpandraharaha misitraka ny fahazahon-dalana sy izay fepetra ho raisin'ny fanjakana manoloana ireo mini mandika ny lalàna. Anatin'izany ny fanajana ny 2.5 cm rehefa farany ambany amin'ireo drakaka azo alaina. Eo ihany koa ny fampodiana ny vola vahiny avy amin'ny fanondranana ireo azan-dranomasina. Fampodiana vola vahiny izay isan'ny korakora teto amin'ny firenena nandritra ny taona maro. Ireo namerina ihany no namerina sy poretina fa ireo akamakama tazany-potsiny vokany. Io sandam-bola malagasy miazoazo eo amin'ny 5,000 ariary io oharina amin'ny euro. Lafomba vao hafa noho ny fiarah-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka avy any ivelany nazo fitaovana fandidiana tena ary fomba ahafahana mandidy olona marary ny voa. Ny tatavia ary prostate ihany koa ny CHU mahavoky atsimo ao Mahajanga amin'izao fotoana izao. Nazo fitaovana ihany koa ny CHU ao Androva manomboka izao dia afaka mandidy tsy manokatra kibo amin'ny alalan'ireo fitaovan'ireo ny hôpitaly Mpanjakana any an-toerany dao raha antsika ny antsiprian'izay. Ho afa-pasahiranana manomboka izao ireo rehetra izay marary voa, marary tatavia ary ny marary ny prostate eto Mahajanga amin'ny alalan'ny fitaovana fandidiana ary fomba azo ny CHU mahavoky atsimo ity manomboka izao noho ny fiarah-miasan'izy ireo amin'ny mpiara-miombonantoka avy any ivelany. Ny fiarah-miasa avy any Andilambato misy namana avy any La France, mpiara-miasa établissement PDB miara-miasa amin'ny CHU mahavoky atsimo de l'Hospice de Lyon, CHU Saint-Étienne, Centre hospitalier de Vienne, misy natao hoe association Fuma Vienne, manampy any hôpitaly nandritra ny 4 taona zay. E tonga zany ireo mitondra matériel betsaka ho an'ity hôpitaly ity hananganana ny
trano fandidina ho an'ny voa sy ny tatavy ary ny prostate zany hoe izay ireo olo manana vato na misy olana eo amin'ny voa sy ny tatavy ka mila hodidina dia atao ato amin'ny CHU Mafagatsy. Ny sarany moa maha hôpitalim-panjakana azy tsy maintsy hojerena ihany hoe mba ho zakany vahoaka satria raha tsy zakany vahoaka izy dia lasa tsy hôpitalim-panjakana koa dia hojerena satria zava-baovao tsy maintsy dinina tsara aloha mba ho zakany vahoaka mba manao teryondririnina tsika. Tao anatiny 4 taona ity fiara-miasa ny CHU Mahavoky Atsimo sy ny CHU Pezaga eto Mahajanga ity tamin'ireto mpiara-miombonantoka ireto ka isan'ny sitraka fampitaovana ihany koa ny CHU Pezaga Androva. Zay zany ny digitalisation zany hoe ny atotra taratasy ny marary rehetrarehetra izay miditra ao amin'ny hôpitaly zany dia dirina ao anatin'ny informatika dia amin'izay fotoana izay ny tanjona moa zany dia mba ampihena ny fikirakirana ny taratasy ary eo indrindrindrindra ilay intranet zany hoe tsy mivezivezy tsony zany ny marary raha ohatra ka manao analizy dia tsy mila makavaly ny analizy any amin'ny laboratoire tsony ny marary fa tonga dia jerevan'ilay dokotera mpangataka ny analizy ny valiny raha ohatra ka ilaina en urgence zany ilay analizy dia zay zany anisan'ny tombony lehibe amin'ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny digitalisation. Eo ihany koa efa niresahana teo ilay atao hoe suloscopie zany hoe fandidina kibo izay tsy misokatra intsony ny kibo zany fa amin'ny alalan'ny caméra zany no andidina taova izay ao anatin'ny kibo. Manomboka izao araka izany dia efa afaka misitraka fandidina tsy misokatra kibo ny marary rehetra eto Mahajanga amin'ireto fitaovana azo ny CHU Pezaga Androva sy azo ny CHU Mahavoky Atsimo ireto. Fikambanana ifotony miisa 5 amin'ny dia 3 amin'ny 50 misehatra amin'ny tontolo iainana novatsiny ny AFD sy ny tanomevavola amin'ny alalan'ny tetika samiaro sy mikolo nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity. Zava-dehibe ny fandraisam-ponina anjara mivantana amin'ny tetika sahoany Mazovo Frantsay monina sy miasa eto Madagasikara eo anatrian'izay ka eto Andriatsilafo. Ho fitantanana maharitra ny tontolo iainana nampandraisana anjara mivantana ireo mponina eny fotony nasaina nanao tetikasa ka novatsiny AFD sy ny tanomevavola. Fikambanana ifotony misy 350 araka izany no nisitraka famatsimbola ao anatin'ny tetikasa miaro sy mikolo ary tokantrano mihoatra ny 4,000 no azo tombotsoa amin'izany. Ankoatra ny ala ety an-tanety no amafisina ny fiarovana sy ny fikojakojana ireo ala onko na ny mangrove. Tsy vitany hoe séquestration na carbone izy io fa anisan'ny ataontsika hoe ressource anankiray tena manatsara ny toe-karen'ny mponina satria ny mangrove dia afaka misy an'ilay ataontsika hoe soie de mangrove lay land be azo avy amin'ny mangrove ary anisany hoe zay mahazava-dehibe an'ny mangrove mangrove ihany koa dia fantatritsika fa toerana ahafahany ipetrahany kraby sy ny zava-mananaina hafa zany dia izay no mahatonga ny hoe miezaka ny tanomeva tsy manao ny aty an-tany ala fotsiny fa manao ihany koa ny mangrove dia manao ny any an-dranomasina. Maro ny sehatra iraha miasa eo amin'ny Madagasikara sy la France raha ny sehatry ny tontolo iainana no resahana ary isan'izany ity tetikasa miaro sy mikolo ity hoy ny Masovo Frantsay monina sy miasa eto amintsika nanatrika ny fanaovan-tsony sy ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tetikasa tamin'ity androany ity. Une politique d'État qui vise à préserver cette richesse extraordinaire qu'est la biodiversité. Ny politika amin'ny pirenena mikendra hitahiry ireo roa ivoary miavaka eto Madagasikara. Ny firaisamoan'ny pirenena ny sehatra tao anatiny 30 taona izay kirovana ireo harem-pirenena malagasy ny tany sy ny tontolo iainana ary ireo vondron'olona ifotony vonona sy mandray andraikitra izay tena zava-dehibe satria io fiara-miasa irovana ny roa ivoary any avaratry ny nosy io dia tokony azoany lehilahy, vehivavy sy ankizy tombony. Farany ireo mpiara-miombonantoka politika sy arabola toy ny AFD sy la Frantsa izay matoky ity tetikasa ity izay rehetra nampahafantarina teto isitrahany vahoaka tombony dia hiaro ireo harem-pirenena sy ny roa ivoary ary faly izay nandray anjara tamin'ity tetikasa ity. Tsorona fa famatsimbola miaraka izy ity satria misy ny tanomeva sy ny AFD ny rafitra izay napetraky ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy. Araka izany
feno ny fepetra amin'ity tetikasa ity hampandrosoana ny firenena. Donc on a tous les éléments réussis pour un programme au final utile pour le développement du pays. Mandritra ny telo taona no faharetan'ity tetikasa miaro sy mikolo fa tiany ny AFD sy ny tanime vavola ity. Aorian'izay mbola hitony fiaraha-miasa ahafahana mikolokolo sy mikajy maharitra ny tontolo iainana eto amintsika ho tombotsoany ny be sy ny maro ho antoky ny fampandrosoana. Ankoatry ny eto Andrenivohitra commune maro no nahitana hetsika fitakiana fialany mben'ny tanàna Irmara. Eo ny ahiaty tamin'ny alabato fa vokatry ny fanaparana fahefana sy ny fanaovana kolokolo ihany koa no isany mampitroatra ireo vahoaka misy ihany koa ireo mitaky ny anaovana fitsirihana amin'ireo commune samihafa ireo. Gabin Loano mitatra ny Antsiprian'izay. miditra valo androandroany ny etsika fitakina nataon'ireo mponina ao amin'ny commune Antananarivo district ny Mananaravaratra izay mitaky fialany ben'ny tanàna ao an-toerana. Anjakan'olo tokana ho izy ireo ny commune ka tsy azo ekena intsony indrindra amin'izao fotoana fanavoazana rafitra izao. Niroatra teny amin'ny commune izy ireo nanidy ny bureau. Démocratie nefa fahefam-bahoaka zay zegny ataontsika hoe pouvoir du peuple par les peuples et pour les peuples. No zay manana fahefana vahoaka hanala mera koa tsy tianjare. Ankoatra azy ireo saika mitaky ny fialany ben'ny tanàna Irmara avokoa indrindra ao anatin'izao fanovana rafitra izao ny ankamaroan'ny mponina amina commune maro manerana ny nosy. Maro amin'ireo ben'ny tanàna Irmara no tsy nahavita ny adidy sy andraikitra tokony ho sahaniny eo anivon'ny commune. Saika manampatra fahefana ihany koa ny ankamaroan'izy ireo. Antony natonga ny etsika manerana ny nosy toy ny tao amin'ny commune Ankabesalo sy Pont Sofia ary Kalandy any amin'ny distrika ny Mandritsara. Izy salakadinera, izy trésorier. Mampalahelo zany. Raha tazany commune atsika to tsy hoisy ny fivoarana. Minanana hely karama zay alakoasana i. Manolona ry zavatra mampigegeny vahoaka izay efa tolosena namagna teo igny efa voakasiky igny zavatra igny izay ambo malandy na ny fitakana vola tsirary na vola nalaigny tampoka mobile ka tsy haniany tenue tsy miboaka roany zato bie izay nalaigny tao ampokontany ambo malandy tsy maintsy no ilazagna azy satria raha tsy manefa izany bie zany ny ologno araiky tsy resigny ny rahorahana izay atao ao amin'ny commune. Ao anatin'izao firosoany fanjakana amin'ny fanaovana audit izao miantso ny inspecteur général de l'État anao fitsirina an'ireo commune Ambalavao, Anosizato-Andrefana, Andoharan'Fotsy, Tsiafahy ary Bongatsara ao amin'ny distrikany Antananarivo Atsimondrano ireo tanora ho an'ny fanavaozana mivondrona ao anaty génération élite. Mahita izy ireo fa ilaina ny fanaraha-maso an'ireo commune ireo noho ny fisiany kolikoly ataony ny mpitantana. Audit ny tena ho angatana voalohany. Dikan'izay amin'ilay mangataka audit zay zahay ho tsirihana mihitsy ny fomba fitantanam-bola amin'ireo commune zay nitanisana ireo. Indrindra amin'izany resaka misy zao manao tatitra misy mpiasa fictif eraka amin'izany commune zany. Olona zay tsy miasa amin'ny commune akory izy fa mandray vola. Araka ny hitantsika zao ohatra hoe ho an'ny commune Andoharan'Fotsy zao dia misy versement na pont public tsy miditra amin'ny vatana any amin'ny commune. Daraka ny tenenina teo koa ny Andoharan'Fotsy ny resaka CFFA ihany koa dia ampahafantarana ifokon'olona hoe misy zavatra tsy milamina ny fitantanan'ny commune ny CFFA satria ny CFFA dia joueur ny commune no mandoa ny karamany fa aiza ary ny vola na lafosana andreo joueur zay fantarintsika ireo zay amina miliara fa ny audit zay angatanay inonay fa tsy hatafapetraka numera io amin'izay tanàna Andoharan'Fotsy zay intsony dia ohatr'izay ihany koa ho an'ireo commune zay nitanisaina ireo. Androany dia nidina andalambe ireo tanora avy amin'ny génération élite ahitana ny ZNZ XY Antsimondrano sy ny vahoaka ny Andoharan'Fotsy mitaky ny fialany ben'ny tanàna ao amin'ity commune ity. Andaniny nanatanteraka fotoam-pivavahana teo anoloan'ny commune ny ben'ny tanàna sy ny Pombazy. Nosakanandreo vahoaka tamin'ny Kubotany maraina teo ny lalam-pirenena fa 470 ka tapaka nandritra ny ora maro. Antony ity hetsika nataon'ny vahoaka ity tsy fanekena ny fakany orinasa tiako ny tany ny veloman'izy ireo avoidiala manome 420 ora ho an'ny orinasa tiako ny OMC any an-toerana
ho an'orinasa ty kotsy ny OMC any an-toerana hitadiavam-baolana amin'izay endrika fibodona tany izay ireo vahoaka raha ny fanio-kevitra nentina izy ireo andao rahantsika ny fanampanazavana am'le tany fataon'ny mponina tsy voafetra mihitsy ny ofany zay ilainjareo fa mila maniry fotsiny zareo na tsisy tany misy tany tsy maniry vary mihitsy de tirenjareo mameza kely na raika pokary zany ve de ofa tany tsy anjareo zany le tany matoa zay de risy nisy tompona ndraikitra tamin'ity koa ny aona taminay tamin'ny laka misy tamin'ny heriny any dia rava moa le fivorina nefa rehefa rava le fivorina dia nitoriny indray ny vahoakanay sasatsasa fa hoe mandrava an'ilay fivorina ony zany ve de mba zavatra rary ny fivorina rava zany ve de nditorina namana any amin'ny tribonaly fa fitiavana ty anagadra sy fitiavana ty angejananay mihitsy le zavatra tianjareo atao ampeke ny erisetra okare oampeke ny abibina okare isian'ny marina ny marina volaiko ary zay mahatonga ny banderole milaza hoe avoay ny marina fa hitany io na any amin'ny certificat juridique azy de milaza fa tsy hoany tokoa hitany io fa contrat ny amboleny tokoa ny tany io fa tany tsy vomitiny mila verina ny fatokisan'ny tanora amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana hoy ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena androany mila fanamafisana ny fandraisana andraikitra ny tanora eo amin'ny sehatra politika ny sosialy ary ny toe-karena isan'ireo fandaranasa natolotra amin'ny mpiara-miombonantoko ireo hoy ny ministra ifantoka amin'ny fanarenany fotony ny firenena ny dingana manaraka izay alohavany fokonan-doha amin'ny pirenena andao arahantsika ny fanampanazavana mazava ho azy fanakifatra no paikady narosonay amin'zareo zay nataoko hoe anantenanay fanohanana sy fanampiny ny natolotra an'ireo mpiara-miasa amintsika reo zany dia ny ataontsika hoe ny fanamafisana ny tontolo ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny fantatsika tsara efa misy programma efa nitohanana ireo mpiara-miombonantoka reo hatramin'izay fa kosa amin'izao fotoana zao efa misy fiovana kely izy satria mifantoka bebe kokoa ny gouvernementa ao anatiny dingany fiosona any amina fanarenana ny fotony ny firenena izay tsy maintsy ialohavany ataontsika hoe ny assise nationale na ny fokonan-doha nationale hoentsika manakatona ny fampalalam-bavao any androany amin'njaly raha ny vokatra ny fitrandrana grafita ataona teratany sonoa mba hita ireo mponina anatin'ny distrika Ambekily amin'izao fotoana izao ankoatra ny Ambekily distrika 3 anatin'ny faritra Androy no voakasika katakina ny fampitsarana ny asa tsy misy atakandro ho ny zanaky Bekily tonga eto Andrenivohitra mitaraina amin'izao fotoana izao fanampanazavana efa nanao fanambarana ihany ny solombavam-bahoaka anay nefa dia mbola tsy ajanondreo zavatra io fa mitady fandaminana zahay fa tsy hoekenay satria distrika 3 ny andalovan'io reny rano menarandra io distrika Atsimo Andrefana Ampanihy andalovan'io rano io mivelona anatin'io ao ny vahoaka distrika ny Beloha mivelona anatin'io ao Antrano roa Marolinta jusqu'à ny Bevalavo zay farany riaka farany any Atsimo indrindra zahay ao Bekily efa mikiankiana amin'le rano amin'izao fotoana zao zahay mbola tapenana koa satria ny nanome autorisation nanome azy an'izany de ny fitondrana teo aloha angamba no mahatonga azy mitrandraka an'io ka tsy ekenay zay zavatra zay anatin'ny fanovana ka izany no anovako fanambarana eto anisan'ny mivory reo amin'izao avorony omse zay taritiny chef de district ny Bekily dia ajanona io zavatra io fa tsy akatoavin'ny vahoaka ary tsy nisy famperana amin'ny vahoaka io zavatra io mifarany eto indray ny fiarahantsika ho any androany ankasitrany ianao nanaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany amin'ny mandra-pitafa ho amin'ny raha mipitso indray ary to amin'ny kilasy tombovavy veloma tomboka
RIM, Université privée de Madagascar. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. C'est doux, lay papier hygiénique malefaka indrindra natao an'ny rehetra amin'ny vidiny fitonjato ariary. C'est doux, la douceur au quotidien. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Avec yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.